Ah, resahana foana tao anatin'izao fitondrana fanavaozana izao ny resaka rafitra. Ary misy ary ny olona miteny hoe tsy ny rafitra ny olana teto amin'ity firenena ity fa olona. Fa ho anay kosa dia rafitra ny tena mila avoazana. Ary izany rafitra izany dia rafitra politika no mila dinihana aloha izay hijoroan'ity firenena ity. Satria izay no nagozozy teto nahafahan'ny olona nanjaka teto amin'ity firenena ity hatramin'izay. Inona ilay rafitra politika? Dia ny resabe mandeha amin'izao hoe rafitra federaly na rafitra ataoko hoe état unitaire. Zany no tena mila dinihana. Ary amin'izao dia hitantsika tsara fa betsaka no mitaky an'izany hoe rafitra federaly zany satria rafitra unitaire no efa nisy teto taloha izay hitantsika izao mivokena aloha fa mahantra amin'ny firenena. Fa le tiana hojinjina koa zany rafitra federaly zany dia mila dinihana tsara satria mila amin'ny mahapolitika azy hoe mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy a Madagasikara ve ny hametrahana an'izany rafitra ataoko hoe federaly zany. Fa ho anay aloha dia anisan'ny ataoko hoe mampivoatra zany ary tanjona satria isin'ny ataoko hoe fitoviana ao anatin'ny ataoko hoe faritra rehetra Madagasikara. Fa izay fotsiny no fantanina mipetraka hoe vanim-potoana mety amin'izany rafitra federaly zany izao. Fa ny état unitaire aloha, le état unitaire izay nisy hatramin'izay le décentralisation izay tenenina hoe état unitaire décentralisation dia hita fa tsy nahomby satria ataoko hoe tsinitry ny avy ny mpitondra hatramin'izay rehefa tiany atao dia ataony, rehefa tsy tiany atao dia tsy ataony, rehefa ataoko hoe mety aminy le any amin'ny faritra dia karakarainy, rehefa tsy mety aminy fa adversaire politika dia ataoko hoe simbainy. Zany lesoka tamin'ny état unitaire. Fa ny état fédéral koa dia ataoko hoe amin'izao dia misy miresaka hoe fizarazarana zany, cause côtière fotsiny zany, ary ny tena betsaka mitaky an'izany état fédéral dia olona côté mipetraka aty amin'ny amorontsiraka ohatrinay izao mitaky an'izany rafitra fédéral zany. Fa aminay dia ataoko hoe mampandroso kokoa aloha le rafitra fédéral. Raha jerena ny ataoko hoe statistika eraky izao tontolo izao ny rafitra fédéral mampandroso aingana no état unitaire. Fa izay foana ho anteneniko hoe mety amin'izao vanim-potoana ihany a Madagasikara izao ve. Fa raha ny ara-tantarany ataoko hoe Madagasikara dia ataoko hoe aminay aloha dia ataoko hoe mbola tsy vanim-potoana, mbola tsy vanim-potoana ametrahana maimaika an'izany federaly zany. Fa amin'ny politika, rafitra politika dia misy période transitoire foana, ohatrany hoe tamin'izany ny olona namela vinan'ny communisme fa ny taon'ny socialisme tao ny ny période transitoire ary natramin'izao dia tsy tanteraka mihitsy zany communisme zany satria sarotra izy ary misy ataoko hoe ny politika miovaova. Ka raha hiresaka ataoko hoe rafitra federaly tsika izay ataoko hoe takininy avy aty amin'ny faritra côté misy anay izao dia ataoko hoe mbola tsy dia fotoana izao. Tsara ho ale izy ary mampandroso aingana amin'ny eran'izao taona izao satria fa mbola tsy mety amin'ny vanim-potoana Madagasikara satria mbola mitaky zavatra be dia be zany na arak'olona na ara-pahaizana na ataoko hoe araka fitaovana sy ny maro samihafa ny teknôlôjia zany mila amboarina aloha. Fa raha tonga dia hoentina fotsiny izy maimaika sanatria vava anaovana cause côtière fotsiny ka hoe igafianan'le rafitra tokana ao Antananarivo na anaovana adipoko sanatria izany izay tenen'olona dia lasa vomaika mafy atsika. Fa tsara le izy fa mila mandinika ary raha ny rafitra état unitaire kosa aloha dia izay dia miteny fa tsy nahomby teto Madagasikara. Fa zany dia noentin'ny ataoko hoe karazan'olom-bitsy fitondra vitsivitsy ataoko hoe nentina nanjakazaka. Ary misy mitondra tena mpanjaka kely mihitsy izay mahazo fitondrana tamin'izany rafitra unitaire. Ka aminay aloha ny rafitra unitaire dia tsy mety mihitsy ny rafitra unitaire izay nisy hatramin'izay satria na ny ataoko hoe ny tantara teto koa raha izay ataoko hoe izay no mampisavitaka antsika nanjakan'ny ataoko hoe avy any Antananarivo na merina tonga dia tsika mihitsy dia ohatrany nanjakazaka hatramin'izay ohatrany hoe manohy an'izay le ataon'le mpitondra état unitaire hatramin'izay ka maika mampisavitaka Madagasikara. Ka aminay aloha ny rafitra état unitaire izay hoe lazaina fa décentralisation teo dia lavinay marinjary. Fa kosa ao anelanelany teo izay tenenina hoe rafitra federaly aloha mbola tsy mahamaika satria mbola mitaky zavatra maro amin'izao vanim-potoana izao sy ny état unitaire izay tsy mety mihitsy dia nenay zavatra hitanay mety avao andro dia rafitra état unitaire amin'ny région autonome. Zany hoe état unitaire ihany fa région autonome zany hoe constitution mena faritra amin'ny zakatena, faritra amin'ny zakatena, faritra amin'ny zakatena no apetraka aloha. Dia izay zay mahatonga any amin'izany federaly zany rehefa hitantsika satria mbola mila zavatra
dia alamina dia rafitra état unitaire à région na province autonome hitanay faritra amin'ny hitanay voninahitra mety amin'ny Madagasikara ary zay alohany mety amin'izao vanim-potoana izay ka ho an'ireo izay mitaky ny état fédéral tsy mandiso anazy mihitsy zay fa mila mandinika aloha zay teneniko hoe farasanatria ampisy adi-po asanatria ampisavoritaka asanatria misy hitondra zava-tsafa indray dia mbola tsy vonona na vahoaka malagasy na ty amin'ny faritra na aiza dia lasa tsy mitondra soa amin'ny firenena indray fa misy nge atao hoe hitantsika tsara zany erak'izao tontolo izao ny Nigeria zany nge na Ethiopie zany nge nanao état fédéral fa ny tena savoritaka ary mitondra faisana azy ary tsy mitondra fandrosoana koa fa vomaika zava-tsafa ny misy ka zay teneniko hoe lizy tokony ampandroso fa mila dinihana araka ny vanim-potoana ka zay ny état unitaire aloha dia efa tena lavina mihitsy ilay ohatran'ny fomba teo aloha fa zay le tena hoe état unitaire région na province autonome mety aminay fa tena ho tombontsoa Madagasikara fa azo mazava mihitsy le fitakin'olo aloha fa zava-misy tamin'ny hatramin'izay aloha tamin'ny état unitaire dia misy fitanilana misy tsirariny atao tsinitsinina ny aty amin'ny faritra da ny Antananarivo ihany manjaka misy tikano ny zavatra atao eto Madagasikara amin'ny fampandrosoana ka zay no mahatonga ny olona mitaky ny état fédéral zay ombany manana mihitsy ny fitakinany hoe tena hoe zay le région tena hoe fizakantena ny faritra fa raha tonga dia état fédéral état fédéré tonga dia maika be sy tonga dia atotona be aloha zay mahita fa mbola tsy zakan'ny Madagasikara tsy zakan'ny mponiny Madagasikara na ara-pahaizana na ara-pitaovana na ara-pahalalana fa mila période transitoire tsika irosonany amin'izany fa rehefa vonintsika tanterahany zany satria zany atao hoe tsara mampandroso ny firenena erak'izao tontolo izao ka zay zany aloha ny rafitra politika zay rehefa miresaka rafitra dia zay rafitra politika zay mila dinihantsika état unitaire sy état fédéral dia efa nytenenina teo fa tenay état unitaire à région na province autonome aloha tsy hoe zay mandrakizay fa zay aloha no epitatsika any amin'ny tsaratsara koa zay takiny maro azy ohatranay aty amin'ny faritra ka zay ny tapany voalohany falazavana zay état fédéral sy état unitaire dia mbola arovitsika ao koa ny pitsopitsony ao anatin'ny pazitsika antso